Mirabantsika rehetra mpanaraka ny pejy voalohany indrindra dia na dia eo ara ny zava-misy eto amin'ny firenena dia mba haka fotoana kely tsika mba hifampizarantsika momba ny gitara basy ho antsika ao an-trano mba mana fotoana kely mino fa mahalinanao ity hira anankiray ity mety hoe voanomboka hitendry ianao na hoe fa mahaihay kely hiran'ny Lola ny titrany gasikara taona le ty tonga dia hitantsika teo hoe re misy karazany anaky 7 ny lesona mila voafehintsika minimum ao anatin'ity hira ity voalohany indrindra ny suite d'accord re eto amin'ny 10e case 4e corde dia avy eo 4e note eto amin'ny 3e corde 10e case dia avy eo la 5e note 1 4 5 le hoe triade majeur zany reny no suite d'accord ao anatin'izay kanefa misy arpège le izy ohatr'izao ny arpège raha eo amin'ny la zao eto amin'ny 17e case 4e corde raha ohatra ka 4 corde ny gitara bassinao dia tsy mampiasa ny ty ambony ty mihitsy tsika le hira io zao tsy mila ny ty mihitsy fa 4 corde dia vita jerentsika ny octave ito zao octave ohatr'izao dia rehefa hitendry ny la tsika dia misy passage miainga eo amin'ny re aloha hoe dia tierce ny re miainga eo amin'ny re aloha eto amin'ny 17e case 3e corde dia avy eo sol tierce any ity zao le sol 2e corde dia ity ny tierce ny première corde eto amin'ny 16e case dia avy eo iny makany amin'ny la amizay rehefa eo ohatr'izao dia avy eo rehefa hiverina tsy mitovy an'le ohatr'izao tsony fa quinte ny sol eto amin'ny 19e case première corde lesona manaraka fahatelo dia ny slide mila haitsika ny managorisan'le noty eo amin'ny aorinan'ny 3e temps 1 2 3 hoe ohatr'izao le temps 1 2 ton zay iny technique de frappe iny efa natoriko teo amin'ny videoko teo aloha ohatr'izao 1 2 ton ohatr'izay dia manomboka eny amin'ny la aloha ny voalohany tierce ny sol dia avy eo quinte ny sol ny faefatra dia ny rythmique sy ny rythme ny rythmique dia manome an'le cadence an'le hira ny rythme indray dia fatana inona ny anaran'izay rythme izay matetika manko Lola dia mitondra ny rythmique batrelaka foana no ahafantarantsika anazy izay indray tompoko ny fifampizarantsika androany dia mankasitraka anao naraka an'izay video izay zara ao amin'ny namanao mpakafy gitara izy dia mahasotoa indray mikotrana sorato